mafalina fanifamonjena azo tsy hidina ilairay tsy toloisarane rampo fanampiposaka mazava sotoko ifasoafanandriamanitra tsy olany nomeny anafakany minizany karymarina miny finona yani nokovelona hatrany andanitrany Jesusy nianitrany fahorina voaombotany niazo fijalina lehibe tokony fitiavany dimino azy ny nataony hoavany nifasoafanandriamanitra tsy olany nomeny anafakany minizany karymarina miny finona yani nokovelona hatrany andanitrany ny fiangonana velominy fanay ty maharitra ny alai-panay tsy mitsahatra mitory famonje fijorompaminany hoany firene ny fasoafanandriamanitra tsy olany nomeny anafakany minizany karymarina miny finona yani nokovelona hatrany andanitrany ny fasoafanandriamanitra tsy olany nomeny anafakany minizany karymarina miny finona yani nokovelona hatrany andanitrany Fiangonana Luterana Malagasy fankalazana ny fahadimanjato taonan'ny réformation sy ny fahadimampolo am'zato taonan'ny fiangonana Luterana Malagasy faneva ny marina amin'ny finoana novelona Romanina ray 17 no afahana tamin'ny alalan'ny fahasoavan'Andriamanitra Romanina 3:4 ary ny anahery finoana ny fiangonana sady ny amaro isan'andro asan'ny apôstôly 9:5 ho anao indrindra ary no nanaovana ity horonan-tsary ity ho famitinana ny fankalazana tao anatin'izay elinandro izay ny 12 Mey hatramin'ny 17 Mey 2024 arao ary ao anatin'ny 90 minitra. Misaotra an'Andriamanitra fa tanteraka somatsara ny fivorian'ny KMSL fa 7 atao eto Ambatovinaky miaraka amin'ny jobily fa 15 taona ny FLM sy ny jobily fa 15 taona ny réformation omaly 12 Mey no fitaoam-panokafana ofisialy ary ny filohan'ny FLM no nitondra ny tenin'Andriamanitra ny filoha lefitry ny FLM no nitarika ny fotoana atao rin'izany dia niroso tamin'ny fivoriany ny KMSL ny alarobia 13 Mey dia notanterahana fampianarana rososina ny théologie sy ny pratika amin'ny altara ny FJKM ary ny théologie sy ny pratika amin'ny altara amin'ny FLM izay nananana mpampianatra roa lavy amin'ny salta Dokotera Fidiniaina Bertie Andrinarmanana
nampianatra momba ny FJKM sy dokotera Lavel Barson nampianatra momba ny FLM dia nitoy ny fivoriana nanatanterahana ny raharahany KMSL tamin'ity marain'ity 20 mai dia notanterahany dokotera Benurla Benjamin filohan'ny FLM teo aloha ny fampianarana momba ny fifanekeny Leuenberg ary narahany famelabelarana nataon'ny KNAPS momba ny fisotrondron'ny fanampiny sy ny fiarahamiasan'ny FLM sy ny KNAPS hotohizana amin'ny fivoriany KMSL ny fivoriana raha sitrapon'Andriamanitra dia manomboka androany ny asam-bomera be ny fahajany kristiana tamin'izay fotoan'izay tsy nahalala an'izany tsika fa ny asan'ny apôstôly no mampafantatra. Pastora Rafael Manana Jean de Dieu, dokotera mpampianatra testamenta vaovao ao amin'ny sekoly ambony loterana momba ny teolojia ao Ivory Fianarantsoa. Nampianatra momba ny fitarihan-teny ny bokin'ny asan'ny apôstôly tato amin'ny KMSL izay nitanterahina teto Ambatovinaky. Androany faha 20 volana May 2024. Fitarihan-teny bokin'ny asan'ny apôstôly moa no ndresahana boky anankiray izay manana ny maha izy azy ao amin'ny testamenta vaovao. Azo lazaina fa sady famaranana famtinana ny voalazan'ny filazantsara efatra izany boky izany no varavarana misokatra ihany koa ao amin'ireo fiainan'ny fiangonana sy ny teolojiany ao amin'ireo epistily samihafa manaraka azy. Ilio ka no nanoratra an'izany asan'ny apôstôly izany. Raha lazaina amin'ny teny anankiray dia ny asan'ny apôstôly toko voalohany andinin'ny 9 izay milaza ny hoe ahazo hery ianareo amin'ny iritsahan'ny fanemasina aminareo dia ho vavolombeloko atreo Jerosalema ka hatrany amin'ny farantany no mifehy ivon'ny afatra iray manontolo, izany hoe ny fanatanteran'ireo apôstôly sy ny fiangonana voalohany ny hiraka sy ny andraikitra izay napetraka Jesosy taminy araka izay voalaza ao amin'ny toko 7 hoe irahako any amin'izao tontolo izao hitory ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra no ambaran'izany asan'ny apôstôly izany. Tsy azo lazaina hoe tantara izany asa fitoriana filazantsara na fijoronondry ireo fiangonana voalohany sy ny apôstôly ireo voalohany tamin'izay fotoan'izay ny mahakristiana azy ny fitorian'ny filazantsara izany, kanefa tena asa nataony ihany koa teo ambany ny fitarihan'izany fanahy masina izany ka nahatanterahany somatsara izany ataontsika hoe baiko na andraikitra izay napetraka Jesosy tamin'izany. Olanjoro vavolombelon Jesosy teo ambany fitarihan'ny fanahy na ny apôstôly na fiangonana sahy na natanteraka an'izany manoloana an'ireo mety ho fahavalo, ireo fanenjehana, manoloana an'ireo fahasarotana samihafa ary nohony zany fitarihan'ny fanahy izany dia nahefa be tokoa izy satria tena tanterany hoe niainga tao Jerosalema izy dia tonga tany Roma ny fiafaran'ny asa fitoriana filazantsara na ny asa misiona izay nataon'izy ireo teo ambany fitarihan'ny fanahy tamin'izay fotoana izay. Ny asan'ny apôstôly ihany koa no manome sary na manome manondro ny tokony maha izy azy ny fiangonana kristiana rehetra manaraka izany satria fiangonana mirafitra teo ambonin'izany fiangonana narafitra Andriamanitra tamin'ny alalan'ireo apôstôly ireo ny fiangonana kristiana rehetra ary eo anatin'izany ny fiangonana loterana malagasy. Arak'izay nampianarana azy teo tsy ireo fiangonana voalohany tamin'ny taonjato voalohany ihany no manana izay toetra maha misionaly azay fa na fiangonana loterana malagasy ankehitriny ihany koa aza dia araka ny voalaza teo tsy saha hanaovana misiona intsony fa tena mpanao izany asa misiona izany hijoro vavolombelon Jesosy sy ny asany teo ambony hazojaliana manerana an'izao tontolo izao ihany koa amin'ny asany, amin'ny fitondrantenany ary amin'ny fananany rehetra. Mbola afaka mianatra ven'ny olona rehefa feno 50 taona izy. Sasana zay taona dia efa tsy te hianatra intsony. Kanefa tsy olona no resahana eto fa fiangonana. Ny fiangonana na dia feno 50 taona azy izy dia mbola tanora ihany, mbola adolescent. Ka noho izany tokony afaka mianatra ny fiangonana 50 taona. Ny fanontaniana mperaka ary dia hoe mbola mazoto hianatra ve izy na efa afa-po sahady amin'izay menazy. Pasteur Dr Perira Sondraibe filoam-boninahitry ny Espiantin eto nasaina maha directeur ny
DMD amin'ny LWF efa misotronona. Ny fampianarana nomenay tamin'ity fankalazana fadimpolo am'izao taona ny fiangonana ity dia ny hoe ny FLM mianatra amin'ny apôstôly Paoly ny manorana sy mampely ny fiangonana eran-tany. Zavatra telo no nentina nanaitra ny fiangonana amin'ny hoe mianatra amin'ny Paoly apôstôly, mianatra amin'ny izy tenany dia ny teolojia zany sy ny fomba niainany ny maha missionnaire evangeliste azy ary ny maha apôstôly ny fitiavana agape azy nanaovany ny asa rehetra amin'ny fitiavana fanoratena hatramin'ny fahafatesana. Dia ny faharoa dia mianatra amin'ny apôstôly Paoly amin'ny fahalalany fahafantarany ny fiangonana dia ny eklesia zany ka ny afantarany Paoly apôstôly azy ny fiangonana dia tsy rafitra fotsiny fa rafitra tokoa izy, rafitra zay misy ny mino vita batisa ary manao ny asan'ny fiangonana an-trano zany. Fa zany rafitra zany dia rafitra malefadefaka na ahafahany zareo niatrika ny fanenjehana mivaivay tamin'izany sy ny fahitram-bahoaka maneran-tany. Fa tsy zany ihany fa ny fiangonana dia tena ny Kristy, trano arafitr'Andriamanitra masina zany. Ary lazan'ny apôstôly Paoly koa fa ny fiangonana teo amin'ny Kristy dia nodioviny tamin'ny teniny mba ho tonga ny ampakarany, yani hoe fampakaram-bady ny zanak'ondry. Ka ny tiana lazana amin'izany dia tamin'ny Paoly dia tsy ilay trano bozaka kely eo na trano tafo be sy zany no tena mahizy azy ny fiangonana, fa izay maha tena ny Kristy azy eto amin'izao tontolo zao zany ka tokony ho tandremana fantatra ny fiasa ao aminy. Ary ny fahatelo moa zany dia ny fomba nentiny Paoly apôstôly miasa rehefa nanao mission izy na stratégie maro samihafa sarany hoe tonga amin'ny tanàna anankiray dia any amin'ny synagogue izy no mamantana hahazoan'ny jiosy, nefa rehefa tsy mahazo ny jiosy izy dia mahazo ny jentilisa koa zay olona ambony niangona tamin'ireny synagogue reny, ary reny izy jentilisa reny no nampianariny tamin'ny fotoana lava ho tonga andry teo amin'ny fiangonana ary naomby zany tamin'ny toerana rehetra alehan'ny Paoly ka tokony ianarany FLM koa zany fomba fiasany zany. Narak'izany Paoly dia nanatona ny olona tamin'ny misy azy any fivorian'ny vehivavy tany ivelan'ny mandan'ny tanàna tany Philippi, nanatona tany amin'ny toeran'ny filozofa tany Athènes izy, tany Areopagus, tsy natahotra, tsy menatra, nitory ny fitsangana Kristy tamin'ny maty. Tsy nisy complexe d'infériorité na kely azy satria nanany haren'Andriamanitra izy. Paoly dia nilaza koa fa rehefa nanao ny asa mission izy dia nitondra ny fiadian'Andriamanitra rehetra na ny fiadiana défensive araka ny fiasana toko fahenina na ny fiadiana mazava dia fananan'i Jesosy zany zay nandrava ny idéologie avo rehetra zay manohitra n'Andriamanitra teto amin'izao tontolo zao. Paoly koa dia nilaza fa ny filazantsara dia tsy hanaovana fandoavam-bola mba halalaka ny filazantsara fa tsy voafatopatotry ny olona izay mandoa vola ho amin'izany. Ary ny FLM zany ohatran'izany dia mila mianatra be dia be ny amin'ny teolozian'ny Paoly sy ny amin'ny pratika missionnaire nataon'ny Paoly. Faly miarahaba antsika rehetra tompoko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Ny pastora Mahafaly Barson Laivelo no miresaka eto, mpampianatra ao amin'ny salatra, mpampianatra ny teolojia pratika ao amin'ny sekoly ambony loterana momba ny teolojia na ny salatra moa izany. Famtinana ny fampianarana izay nataoko tamin'ny alarobia fahatelo amby roapolo ny volana Mey teo zany no ataoko eto. Ny fampianarana izay natao moa dia nitondra ny lohateny hoe ny teolojia sy pratika ny altara FLM. Ny teolojia sy ny pratika ny altara FLM.
Ny zavatra notsinjehana tao anatin'izany fampianarana izany a dia zao raha miresaka momba ny teolojia sy ny pratikan'ny altara ny FLM isika dia miresaka momba ny teolojia sy ny pratikan'ny altara luteranina satria tsy azo sarahana ny luteranisme sy ny FLM satria dia teraka izany luteranisme izany a ny fiangonana luterana malagasy na ny FLM. Ary notsinjehana tao ihany koa ny hoe raha miresaka altara isika dia miresaka liturgia satria tsy azo sarahana ihany koa ny altara sy ny liturgia fa izay atao anatin'ny altara dia fanatanterahana ny liturgia. Ka ny zavatra nampitaina tao anatin'izany fampianarana izany a dia zao ny liturgia amin'ny fijery luteranina dia fiainana ny teolojia. Ny liturgia dia fiainana ny teolojia na pratika ny teolojia satria eo amin'ny luteranina manko ny atao hoe teolojia dia tsy hafa fa ny firesahana na fandinihana ilay asa izay ataon'Andriamanitra ho an'ny olona na amin'ny fiteny luteranina dia ny hoe ilay fanamarinana maimaim-poana izay ataon'Andriamanitra ho an'ny olombelona mpanota. Andriamanitra manamarina ny olona mpanota, io no zavatra resahina ao anatin'ny teolojia. Io anefa no iainana ao anatin'ny liturgia izay atao satria ao anatin'ny liturgia Andriamanitra dia tena manolotra famelan-keloka ho an'ny mpanota ary io famelan-keloka io moa no antsoina hoe fanamarinana maimaim-poana indrindra ho an'ny luteranina ary lutera dia mampitovy ny hoe fanamarinana maimaim-poana sy ny famelan-keloka. Famelan-keloka mira fanamarinana maimaim-poana, fanamarinana maimaim-poana mira famelan-keloka. Io no ivon'ny liturgia. Ary ao anatin'ny liturgia ny pastora na izay mitarika ny fitaovam-bavahana atao dia manolotra n'izay famelan-keloka avy amin'Andriamanitra izay ho an'ny mino. Ka io no ilazantsika hoe tena fiainana an'ilay teolojia dia Andriamanitra manamarina ny mpanota ny liturgia. Io zany zavatra notsinjehana tao. Dia ny tsoakevitra notsoahana tamin'izay moa satria mahakasika ny fifanakalozana altara eo amin'ny FLM sy ny FJKM no tena antony na tanjona kendrena amin'izao fampianarana izao dinidinika sy adievitra hirosoana amin'izay dia nisy osikevitra izay nampidirina tao moa dia ny hoe raha izay ary ny liturgia dia tsy misy olana ny fifanakalozana altara eo amin'ny FLM sy ny FJKM fa izay ilana fitandremana fotsiny dia eo amin'ny fahasambiafam-pampianarana momba ny fanasan'ny tompo satria ho an'ny luteranina ny fanasan'ny tompo dia filazantsara izany hoe ny fanasan'ny tompo dia fiasa-pahasoavana ny loran'Andriamanitra famelan-keloka, ny loran'Andriamanitra fanamarinana maimaim-poana. Fa eo amin'ny fampianarana reforme kosa nefa dia lasa asa tsara ataon'ny olona ho an'Andriamanitra ny fanasan'ny tompo satria fahatsiarovana izay nataon'i Jesosy ho antsika fotsiny. Ho an'ny luteranina ny fanasan'ny tompo Andriamanitra no miasa ho an'ny olona, fa ho an'ny reforme kosa ny olona no mahatsiaro an'Andriamanitra. Mila fitandremana izay fahasamihafam-pampianarana izay. Dia ny zavatra mila tandremana faharoa koa dia ny FJKM efa manao ordinationnan'ny vehivavy fa isika luteranina mbola tsy manao ordinationnan'ny vehivavy. Ka raha ifanakalo altara ary isika atsaiza ny fetra ho ampidiry ny luteranina ao amin'ny altarany ve ny pastora vehivavy FJKM. Io zany no fanontaniana mipetraka ka mila dinihina sy fakafakaina tsara alohan'ny hanapahana hevitra momba ny fifanakalozana altara izay kasaina atao na ilana fanapahan-kevitra eo amin'ny FLM sy ny FJKM. Io zany no 24 izay nampitaina tamin'ny alalan'ny fampianarana izay natao tamin'ny alarobia teo. Dia misaotra indrindra tompoko. Dia isaorantsika reto ray aman-dreny eto ny ministry ny kolotsaina na Zakarabenrina dia eto ny filalefa ny antenimieram-pirenena Antananarivo miaraka aminay filohan'ny fiangonana luterana malagasy Dotera Rakotonirina David anokatra izao fampiratiana izao. Saya tina tumbuna maranto zao. Tamin'ny anaran'Andriamanitra resana karfana masa. Soy batuk. Saya balasnya polo.
Kafana zany ty fampiratiana ty. Makaiza. Zao. Ao zany ny nahatonga ny fahadimanjato taona ny réformation dia ny momban'ny docteur Martin Luther izay hitondrany fiangonana luterana malagasy nagnarany. Dia ao ny momba azy. Ataontsika malakilaky avao fa mbo maromaro ny raha ao. Dia efa vitatsika miteny gasy monsieur le ministre le 95 tezy. Mpamakilahy tonga teto voalohany. Dia ao ny sambona ny tondrany zareo. Dia ato ny voaloam-bokatra vita batisa voalohany tany Betafo. Nakakitsika. Lava dia ao misy trano Tailo Gilbert, misy trano Hanisaraberoa. Ato moa dia nandamina hatramin'izay zany nandalovany grandes étapes nandalovany fiangonana. Dia ao ny zavatra niseho maro samihafa, ao ny fivoazana sy ny sisa sy ny sisa. Dia tonga tamin'ny synode général voalohany. Zay ny fidianana ny président fiangonana luterana malagasy voalohany. Zany hoe le surintendant tany amin'ny synode régional Atsimo Atsinanana izy io américaine. Dia ao ny voalohany FLM voalohany. Taona 1950. 1950 ny synode général voalohany. Dia manaraka ato synode généraly mifanaraka Tatana sy ny ananana fangararana satria nalaza loatra ny hoe fiangonana dia goragora. Dia miezaka izay zany manome tsara. Ato sary famangina rehetra tamin'ny fotoam-paritany dia komite national tany Sotony tanora atsika. Faritany Tomasina izay nahazo famatsina ho an'ny fitaovam-pamosinoana synode faritany firenena filiale synode faritany Anankiray amin'ny mpanorona io zahay milatomlisa. Mbola tsy pastora. Ay, mbola tsy pastora mihitsy aloha dia Mbola tsy pastora dia efa nanomboka ny fanorenana niaraka amin'itony ray aman-dreny. Raha ivitoerana rakotondrena Arjona satria manazava azy riry fa ity ny tokony araikitra ao araka sarafara. Ireo koa ny servicenay ao fa alao izy manazava azy. ny raha zany dia sampana ato amin'ny FLM na miandraikitra fandraisam-bahiny ilay hôtel restaurant zany ary orinasa ara-dalàna zahay satria SARLU natsangan'ny FLM ary ny FLM ny tompony dia tianay mampivohitra an'izay satria tena miara-miasa akaiky amin'ny fanjakana amin'ny lafindray fa ministère ny tourisme ministère ny finance dia zay ny tianay avohitra kely monsieur le ministre manana chambre 320 zany tsika ao 7 amin'ireo appartement zany hoe ahafahanay mandray fianakaviana zany efitrano misy lakozia sy karazany dia ny ankoatran'izay moa efitrano tsotra fa misy koa natao hoe dortoir zany hoe olona maromaro miaraka anatin'ny efitrano anankiray dia manao ny restaurant mandray ny fivirena maro isan-karazany sy ny sisa ka dia raha misy vahiny ao amin'ny ministère ny culture ao mba manao mission ty dia alefaso ty aminay tompo mandray ny olona rehetra tsika tsy manavaka ara-pinoana eny tompo sotra. Dia mbola manana sampanasa ny fivotsika mipetraka dia centre de compétence et de formation raha teo izy. Dia manana toerana ohatr'ity Soraka ihany izy, misy fandraisam-bahiny, misy fatoriana, misy sakafo. Dia ezahanao fenoina zany ny fipetra rehetra ilaina. Ia. Volonté-ny angambany dia hoe amin'ny mahazanaky ny eo zay mahatompona andraikitra ara-panjakana zay fa ny faharoa koa dia amin'ny mahazanaky ny fiangonana luterana malagasy no nahatongavany eto androany manotrona niaraka amin'ireto ray aman-dreny indrindra zay tarihin'Andriamatoa filohan'ny fiangonana luterana malagasy ao anatin'izao
fankalazana ny fa 17 taona ny 17 taona ny fiangonana luterana malagasy sy ny réformationna izao no nahatongavany eto androany nanao ny fanokafana ny fampiratiana izao. Ataoko hoe dingana maro tokoa no nilalaovan'ny fiangonana luterana malagasy tao amin'izay ary be dia be ny angamba tsy ilaza laingo eto maso ny vary angambany satria be dia be ireo sehatr'asa zay araky ny fampiratiana teo tsy milafy ny fitaizana ny ara-panahy ihany fa eo koa ny fitaizana ara-maholona, ara-batana, ara-tsaina, ara-pahasalamana, milafy ny ara-tsosialy koa indrindraindrindra fa indrindraindrindra koa eo milafy ny fitaizana eo amina olo-pirenena ihany koa ka zay zavatra zay ny fiainana ara-panahy dia tsy afa-misaraka ihany koa ny fiainana maha-olo-pirenena ka zay zavatra zay no ataoko hoe ny fiainan'ny fiangonana dia tsy afa-miala amin'ny fiainana maha-olo-pirenena ihany koa ka zay no ataoko hoe ny mahazanaky ny fiangonana eo fa ny mahazanaky ny maha-olo-pirenena ihany koa dia fanindran-dalina mandrakariva amin'izay dia zay no anisany hoe ndraisana anjara ny solonantena ny fitondram-panjakana androany nanaovana ny vernissage ny exposition amin'izao ao anatin'ny fankalazana ny 17 taona ny fiangonana luterana malagasy eto Madagasikara izao. Dia rahantsika manao ny hira fa 120 alohan'ny andrenesantsika soratra masina fakina roa misesy hira fa 120. Fisapasoavana mahery tokoa ao amponay avy amin'ny fanahy masina izay isana aminay mandrakariva anareo tsoso angatana izany amen. Ny tenako moa dia tsy iza fa ny pastora docteur Razavondrakoto Andrian'olona George filohan'ny sous-département Antananarivo luterana zany sady filoham-piara-mitantana ny komitény Jobily famarana ny fankalazana ny 100 taona ny réformation sy ny 120 taona ny fiangonana luterana malagasy izay tanterahana eto anivon'ny sous-département Antananarivo eto amin'ny Fialemam-Batovinaky manomboka amin'ity androany ity sy ny rahampitso zany ka ho fampatsirovana dia eto zany ny androany dia ny rahampitso maraina dia eny amin'ny Kianjabe Mahamasina. Ny programma tamin'ity androany ity dia fitaom-pivavahana ankapobeny izay misy fampianarana rososona sy toriteny iray ka ny fampianarana voalohany dia notanterahan'ny tenako nampitorenan'ny lohateny hoe ny réformation
fanavaozan'ny voavelaheloka ny fiarahamonina sy ny toe-karena ka zay tena notsirina tamin'izany dia ny fampatsirovana sy fanentanana ny kristiana loterana rehetra satria zay natao hoe voavelaheloka vita batisa mba ho tompona andraikitra amin'ny fanarenana fanavaozana ny fiarahamonina sy ny toe-karena eto Madagasikara. Ao raha teo koa ny fanarenana ny fiainan'ny malagasy kapobeny mba ho tena misongadina koa zany hoe mazanaky ny réformation ka mpanavao ny kristiana loterana malagasy izany. Dia ny faneva telo sosina ny jobily moa zay hoe ny marina finoana nouvelle ny fiangonana mahery amin'ny finoana sy mitombo isan'andro ary koa hoe nafahana no fahasoavan'Andriamanitra zay no fototra nampiasaina tamin'izany ary ao raha teo koa ny afa-jesosy hoe ny ianareo fanasiny tany sy fahazavazo zao tontolo zao ampininy hoe didy vaovao meko hoe dia no mahay fankatiavanareo dia izay no ampiasaina zany amin'ilay fanavaozana ny fiaina malagasy anatin'izany lafiny fiarahamonina sy toe-karena zay hita fa tondogana ary hita fa ravarava simba sy sotoavana malagasy rehetra ny fihavanana firesakena zay tsy fahalavitra amin'ny fotokevitra ara-pilazantsara. Dia izay no zava-misy hatrehana amin'izao anio zao zany dia amin'izao moa zany dia mandeha ao ny fampianarana faharoa mikasika ny hoe fiangonana loterana malagasy fiangonana missionaly kiraky Kristy amin'ny Assumption. Ny mpiara-miasa rehetra avy amin'ny velany ka dia manolotra fiarabana sy firarian-tsoa ho anareo tsirairay avy. I'd like to give thanks to President David for giving us the opportunity to come and give a greeting on behalf of the EFCA. The sharing and learning. Thank you for your prayers and bringing them safely here to Madagascar. Faly tenaku miarahaba tsika rehetra. Zaho tsy ulava na de pastera zany tenako tsy ulava fa araka mitentsika hoe lava ny iatra. Kontrabesaka tu. On your 150th anniversary. Arapaina manokana ianareo amin'izao Malagasy Lutheran Church. Ari ianareo mpiara-mikambana amin'ny fiangonana Luterana Malagasy. Tomorrow you Katia menara ng fiangonana Luterana Malagasy ny komite ny Jobily isaorana ianareo niezaka nataonareo amin'ny fifaliana sy fisaorana amin'ny ezaka lehibe izay nataonareo ho an'ny fiangonantsika.
anaran'Andriamanitra ray zanaka ary fanamasina. Amen. Sola scriptura, sola gratia, sola fide. Ny marina ny finoana no velona. Romanina voalohany andininy fahafitombefapolo. Fa dimanjato taona ny réformation, fito ambin'ny folo sy dimanjato sy arivo, fito ambin'ny folo sy roa arivo. Fa dimampolo amby zato taona ny finoana ny tirana malagasy. Fa enina ambin'ny efapolo amby zato taona ny FLM Ambatovonaky. Raika amby fitopolo sy valonjato sy arivo, fito ambin'ny folo sy roa arivo. Tsangambato, Altara, Galerie, taona fito ambin'ny folo sy roa arivo. Faritra fahavalo dia ny mpikarakara Rabe Mananjara, fito ambin'ny folo sy roa arivo. Ao ny fitomboko Lutera, sola gracia, sola scriptura, sola fide, Jesus Reriany. Fiangonana Luterana Malagasy, Somdaparitany Antananarivo. Zobily fa dimanjato taona réformation, raika amby telopolo oktobra, fito ambin'ny folo sy dimanjato sy arivo, raika amby telopolo oktobra, fito ambin'ny folo sy roa arivo. Nafahana ny fahasoavan'Andriamanitra, tsy amidy ny famonjena, tsy amidy ny olombelona, tsy amidy ny famoronana. Fahadimanjato taona ny fahadimampolo taona FLM, fito ambin'ny folo sy valonjato sy arivo, fito ambin'ny folo sy roa arivo. Ny marina ny finoana no velona, Romanina ray fito ambin'ny folo B. Ia mbarako fa voatokana daholo ireto tsangambato anankiroa reto amin'ny anaran'Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina. Amen. Midinao amin'ny sakafo. Manarak'izay moa zany mahasakafo fitiavana an'izy ity dia zao mba misy vatsy karazana département anankiray izay. Mbola tsy teraka izy io fa zany hoe fa masahana dia letsony hoe département fampiresaka mifika fa mba misy vatsy ka mino aho fa na eo ao anatin'izany département zany izy azo asy. Afaka miakatra ty anao ray aman-dreny ame zavatra mandroso aty moa ianao fa sao dia hoe ahoana valy mbola any président aloha nomena fitenenana lozera. Le tanora zany ny Sahamanitra miandry antsika dia mila fangafanganana kely ihany le raharaha. Soa ty raha ty alefa sorovary amin'ny taoky teo nampandrina fa misy zavatra tena mila vahaolana maika zao dia zao mihitsy ka tsy miresahana anareo le izy fa sao dia tsy mahatelikanina nareo fa amizao ora farany zao eo le vitsivitsika eto mahita vahaolana ve nareo. Fitadidiko azy dia hivavaka isika rehetra ho an'ny Toniana Joshua Bernard Maosalama izy mba farafahana. Yeah.
Sodato, misaotra ny mpamorona Ramelson Daniel. Sodato. Kapiteny lolo avosoatsy hampaneny fihavanam-pireneny Jesosy ianao hoe nifanatiava katao ambanin-draha roa Jesosy kapiteny lolo avosoatsy hampaneny ndray sy ny fahadimapolo amby zato taona ny fiangonana loteranina malagasy ary amin'ity alahady ity ihany koa no atserovana ny renim-pianakaviana rehetra ireo aby iaraka hamaky ny tenin'Andriamanitra isika arak'izay hitantsika ao amin'ny Ezekela mpaminany toko 9:20 ny andininy 13 ka hatramin'ny andininy 2:30 ary tohizana arak'izay hitantsika amin'ny epistily masina taratasy ho an'ny Titosy toko 7 ny andininy 7 ka hatramin'ny 7. Iara-mitsangana isika maka izany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Koa samy ho tsarako araka ny ataonao areo avy ianareo ry taranak'Israely hoy Jehovah Tompo mitody ka mibeba amin'ny fahadisoanareo rehetra dia tsy ho tonga fahatafotohinana mahameloka anareo intsony izany. Esoroavaka aminareo ny fahadisoanareo rehetra izay nataonareo ka manao fo vaovao sy fanahy vaovao ho anareo. Fanahoana no faty anareo ry taranak'Israely fa tsy sitrako ny fahafatesan'izay maty hoy Jehovah Tompo koa mibeba ianareo mba ho velona. Fa isika koa dia adala fahiny tsy nanaiky voafitaka dia andevo ny filana sy ny fahafinaretana maro ary velona teo amin'ny lolompo sy ny fialonana sady hala noho ny fankahalo. Fa rehefa niseho ny fahamoram-panain'Andriamanitra mpamonjy antsika sy ny fitiavany ny olona dia tsy avy tamin'ny asa amin'ny fahamarinana izay nataontsika fa araka amin'ny famindram-po kosa no namonjeny antsika tamin'ny fanasan'ny fiterahana indray sy ny fanavaozan'ny fanahy masina izay nahidin'ny betsaka tamintsika tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy mpamonjy antsika mba ho hamarinina amin'ny fahasoavany isika ka ho tonga mpandova araka ny fanantenana ny fiainana mandrakizay. Amen.
aoka hiara-mivavaka isika rehetra. Ry havana malala rehetra ao amin'ny tompo, fifaliana lehibe no hiarabana antsika rehetra tsy hakanavaka, na lahy na vavy, na antitra na tanora, amin'ny sokajy rehetra misy atsika, ny mpitondra sy ny entina, ara-panjakana sy ara-piangonana, arabaina amin'izao taona jobily faranantsika eto anio izao. Hita teo amin'ny fiainan'ny fiangonana daholo zay rehetra mety hoendriky ny tsy fahombiazana, ny fialana amin'ny tenin'Andriamanitra, ny fanaovana ny sitrapon'ny olona. Fa tamin'izany fahamazinana izany no nampiasan'Andriamanitra ny fanahiny masina tamin'ny alalan'ny mpanompony Dokotera Martin Lutera. Tsy misy afa-tsy izay hamarin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny finoana izy, ary izy rery ihany no velona. Io no nasandratry Martin Lutera tamin'ny fanoratany ny lahatsoratra 590, ampiariariana ny fandavana, ny fampianaran'olombelona sy ny fahefan'olombelona, hitadiavana fahamarinana eo anatehan'Andriamanitra. Io no anandratana avo ny asarobidiny ny asan'Andriamanitra, manamarina ny mpanota, mampiaina ny fibebahana, atonga tokoa ny fanamarinan'Andriamanitra eo amin'ny fiainan'ny tsirairay. Izany no nitombohana sy ny velarana amin'izay lazainy asan'ny apôstôly toko fahaenina amby folo andininy fahadimy hoe: ary niana hery finoana ny fiangonana, miala amin'ny fanahy ny fahamazinana, mandrakotra ny fiangonana, mandrakotra ny firenena, ka tonga amin'ny fanavaozan'ny fanahy masina, miaina ny finoana velona. Tsy hoe mampianatra ny finoana, fa miaina ny finoana, ary tsy miaina ny finoana ho nofinofy na sentom-po ao anaty, fa miaina ny finoana mizara izany fahatokiana an'Andriamanitra telo zay iray izany, mizara izany fiakinana amin'Andriamanitra telo zay iray izany, miaina izany fanosehana fanompoan'Andriamanitra hafa, na ny sampy nentim-paharazana na ny sampy moderna, ka tsy manompo afa-tsy Andriamanitra telo izay iray. Fa izany fiainana ny finoana izany dia misy fiatraikany, misy dikany, misy akony eo amin'ny fiarahamonina andavanandro. Tsy finoana ny finoana raha idinao ao am-ponao sy ao am-tsainao. Tsy finoana ny finoana raha lazainao fa raharahanareo sy Andriamanitra samy rery. Fa ny fanamarinan'Andriamanitra ny mpanota hiainanao ny famelan-keloka dia entina eo anivon'ny fiarahamonina, entina ao an-tokantrano, entina ao amin'ny toeram-piasana, entina any-tsena, entina eo amin'ny fanaovana politika, entina eo amin'ny fanaovana ara-toe-karena. Ka raha lazaina hoe ary niana hery finoana ny fiangonana, dia ny hery ny finoana
sy ny fanazavany fanamasina manamboatra ny olona tsirairay, ny fiangonana manontolo, ny firenena tsy vaky volo. Andriamanitra miasa mamonjy ny olona tsirairay, mamonjy ny fiangonana, mamonjy ny firenena. Angamba hisy hanometsiny ny mpikaroka rehefa nilaza ny mpikaroka avy any amin'ny labolatany avaratra ka manao hoe malaza ho manana finoana ny malagasy, malaza ho kristianina, mamenotra ny fiangonana, mameno kanja be ny Mahamasina, ny luteranina. Fa hoy ny fanirian'izy ireo manam-pinoana fa marivo, tsy lalipaka. Ary zao ny tiano tenenina amin'izany, tsy nisy fiantraikany teo amin'ny fiainanareo andavanandro ve ny finoana, nahoana no miaina ny fahantrana lalina ianareo? Tompon'andro raikitra isika amin'izay ivelomantsika amin'ny finoana marina mba hitondra vokatra eto anivon'ny firenena. Hoy Jesosy, tsy ianareo no nifidy ahy, fa izaho no nifidy ianareo, ka nanendry ianareo mba handesy amoa ary aharetany vokatra reo. Tsy isika ihany fa ny fiarahamonina manontolo izao tontolo izao mijery sy mitazana, miaina ny finoana ve isika malagasy, miaina ny finoana ve isika luterana, ary miana ery finoana ny fiangonana asehoy ary amin'ny fahavelomantsika isan'andro. Fa no hamarinan'Andriamanitra isika, mizara fahamarinana eo anivon'ny fiarahamonina isika, voavela eloka isika ka tsy mifampitsara sy mifanameloka, mifanenjika eto sy eroa, tsy ananatsika fitahiana izany. Fa hoy kosa lazany tenin'Andriamanitra azy, sady ny amaro isan'andro. Hoy ny asan'ny apôstôly toko faharoa, 3,000 no natao batisa. Hoy ny asan'ny apôstôly toko faharoa, ny amaro isan'andro ny isan'ny mpianatra. Paoly arak'izay lazainy amin'ny Korintianina voalohany toko 5:10 dia nanisa ka nilaza hoe ny mpianatra 12 lahy, ny 70 lahy, ny 500 lahy, sy ny sisa sy ny sisa. Fa mitombo isan'andro ny isan'ny mino, ary ny tombo zany nandritry ny taonjato maro mifandimby. Fa ny tombo zany teto Madagasikara tany amin'ny taona 8,790 no nanomboka niditra teto Madagasikara ny filazantsara ny finoana kristianina. Fa tamin'ny taona 9,790 no tonga teto Madagasikara ny misionnery norvezianina. Tamin'ny taona 7,790 no niorina voalohany ny fiangonana luteranina malagasy tany Betafo. Tamin'izany dia nametraka fanamby ireo misionnery tonga teto, fa ilaina ny manatratra ny malagasy telo tapitrisa ho tonga kristianina luteranina. 4 tapitrisa ny kristianina luteranina malagasy ankehitriny, sady ny amaro isan'andro ny fiangonana. Raha miverina any amin'ny 50 taona lasitsika dia efa nioarana ny fanamby.
fa raha manatrika ny 50 taona ho avy sika mbola mihoatra ny folo tapitrisa ny malagasy tsy kristianina ankehitriny. Manana anjara isika amin'ny hiraka masina ampanaovin' Jesosy ny fiangonana amin'izay lazana hoe ary ny amaro isan'andro ny fiangonana. Anjaratsika izay nandray ny fanamarinan'Andriamanitra, anjaratsika izay nandray famelan-keloka no mitondra ny alehibe ny fitiavan'i Jesosy amin'ny raha malagasy folo tapitrisa mbola tsy kristianina, mba hiaina ny fanamarinan'Andriamanitra izy ireo, mba hiaina ny fiainany vaovelaheloko izy ireo, ary hiara-tsambatra eto amin'ity nosy Madagasikara ity sy amin'ny fanjakan'Andriamanitra any an-danitra. Manana didy isika hanatanteraka ny baiko masina omeny Jesosy antsika, fa araka ny antso avy nataony tenin'Andriamanitra tamintsika teo na ny Mateo 7:20 na ny asan'ny apôstôly 1:9 dia tsy ny malagasy folo tapitrisa ihany no anjaratsika, fa ny firenena rehetra, ny mponina rehetra ambony tany, poirahana ny fiangonana loteranina malagasy ho misionery aty amin'ny ranomasy indiana, aty amin'ny kontinanta afrikana eran'izao tontolo izao, indrindra any Eropa sy any Amerika Avaratra. Baiko antsomasina iraka sarobidy ampanaovin' Jesosy ny fiangonana izany, sady ny amaro isan'andro. Io no fiainan'ny fiangonana, tsy mitombo amin'ny finoana ihany fa mitombo arak'isa koa, fa amin'izay tombohana amin'ny finoana sy tombohana arak'isa dia mitondra fitahiana ho an'ny firenena malagasy, mitondra fitahiana ho an'izao tontolo izao. Io koa no teny fikasana nambaran'ny anjely raha niresaka ho amin'ny hafatra ho an'i Abrahama amin'ny Genesis 12:7. Fa io koa no teny fikasana atolotra ny fiangonana loteranina malagasy mba ho iraka masina manerana n'izao tontolo izao, ka hoy ny tenin'Andriamanitra, ary aminao no hitahina ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Ry kristianina malala, aoka feno hery avy amin'ny asan'ny fanahy masina ho tonga amin'izay anatanterahana ny sitrapon'Andriamanitra velona, andehanana itoroteny ho vavolombelona manerana izao tontolo izao, mitsangana mandehana fa mibaiko anao Jesosy. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra isanaka ary fanahy masina izay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay, mitsangana akaraiso ny fitahiana. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fitiavan'Andriamanitra Ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina ho aminareo rehetra ny hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen.
any Tomasina, any Farafangana ary any Tuliary. Anankiray amin'ireo mpianatra eo amin'ny sekolin'ny Jamba ity zazavavy kely ity izay namaky manontolo ny testameta taloha sy ny epistily tamin'ity marain'ity. Sotranao anaky. Andriamatoa filoham-pirenena hery Rajaonarimampianina, ianareo lehibe ny androm-panjakana rehetra izay isaoranay manokana, tonga maro namaly ny antso. Ramatoa ben'ny tanànana Antananarivo renivohitra, misaotra, mankasitraka, mankatelina, miarahaba ary mankasitraka manokana ny fiaraha-miasa eto anivo ny fiambonan'ny Fiangonana Loteranina Eratany, ka dia mampitondra fisaorana ny président pastora dokotera Moussa Philibus isy ny fifanaraha-piaraha-miasa amin'ny Lutheran Church Missouri Synod. Tsy fanampiana ara-toekarena sy ara-tsosialy ihany anefa no maha izy azy ny fiangonana, fa indrindra ireo lafiny ara-pinono. Sarobidy amin'izany ny teny sy ny sakramenta. Koa mahasarobidy ireo fototra mahafiangonana ireo no hanamafisantsika orona ny fiaraha-miasa maro lafy mitarika ny fampandrosoana marina. Tolorana fisaorana sy fiarabana manokana ireo rehetra tonga sy namaly ny fanasana androany ka miara-paly amintsika eto. Iriko mba hitsangana eo am-pitoerana izay voatonona NMS, ELCA, Dan Mission, LCMS, LCMC. Fa manana tokoa isika ireo zanaky ny fiangonana miaraka amin'izany atao hoe Lutheran Congregations in Mission for Christ, miara-makalaza izao jobily izao anio. Endriky ny varavarana misokatra sahady zany. Tolorana fisaorana sy arabaina manokana etony ireo filoham-piangonana namana araka ny fampiresahana efatra amin'ny rahalahy, dia lehibe ny fanirian'ny filoham-piangonana namako mba hiara-mitsangana eto. No ny andraikitra sarobidy ananan'izy ireo anefa dia manala tsiny azy rehetra izahay. Misaotra kosa ireo solitena rehetra ny ray sy ireo mpiara-miasa eo anivon'ny FFKM sy ny FFPM. Hitanay teto daholo na solitenan'ny FJKM, solitenan'ny UEM, solitenan'ny Ekara amin'ny alalan'ny mpitandrina, pretre, presbytera. Hotain'Andriamanitra ny fiaraha-miasantsika hampandroso ny fiangonana sy ny firenena. Fa rehefa ny lehibe ny FLM ka ny tombo maro ny asa miandry dia mampianatra ny Fiangonana Loteranina Malagasy handray an-tanana ny fiainany ireo mpiara-mombonatoka. Mitaka andraikitra bebe kokoa zany amin'ny fidirantsika ho an'ny 50 taona manaraka. Mpandray misionera tsika tany aloha, fampaniraka misionera sika zao ary mila mampitombo zany amin'ny hoavy. Mpandray fanohanana isika tany aloha ary isaorana ireo sikolelahady sy mpisotro ronono tany Norvezy. Nanao zava-dehibe zany asa teto Madagasikara zany. Manohana ny asa amintsika izao isika dia tokony hanohana arak'izay azo atao fa tsy andry ny hafa. Koa mianatra ny fomba ny sikolelahady sy ny beantra tany Norvezy amin'ny fiainana feno fitiavana dia mahazo toa manolotra koa ny sikolelahady ny FLM sy ny beantra eto anivon'ny FLM. Sanatria ve dia mambaka an'izany ireo mpamokatra rehetra amin'ny tontolo manandrify azy avy. Alahoery ariavana handray andraikitra bebe kokoa isika. Amin'ny fanatanterahana ny vinany FLM dia ho azontsika miandalana ihany ny programa miandry antsika tsirairay avy. Tsy voatery hitanisa izany etona aho. Eto ampamaranana ity jobily ity dia mba
hanisy tsindrom-peo momba ny tsangam-batosika isorana etona ny ezaka rehetra efa natao fa tena mbola lavitra ezaka mihitsika zao na ny ady fototra aza mbola tsy natomboka tao trano tsy efa nirery trano foibeny FLM no tanterahany tena mila efitrano marobe isika hiasanareo ray aman-drenareo ary dia sitraka stella ny ezaka rehetra ataonareo manantitra hatrany ny fisaorana anareo mpitondra fanjakana ny fisaorana anareo mpanao politika rehetra tonga manotrona izao fotoana androany zao ny vavaka mivavaka ary ano mivavaka ho anareo zahay nitsangana mitsangana ary itsangana ho mpaminany mandrakariva ka aza tafitohina amin'ny fananarana zay omenay ary azakivy manaraka ny torohevitra izay ambaranay mitsangana ho ray aman-dreny fa aza raisinareo fahavalo vonina anitsy vonina anoro ary mikatsaka ny mahasoa sy ny tandrify indrindra ho an'ny vahoaka malagasy ho an'ny fampandrosoana ny firenena fanamby lehibe ny miandry atsika amin'izao fikatsahana ny filaminana politika izao zava-dehibe koa ny ezaka ampisina ny fandripahalemana amin'ny endriny rehetra sy akasika ny olona rehetra engany iarahana manao ny ezaka ampisina ny fahamarinana ara-tsosialy ny fahamarinana ara-toekarena ary ny filaminana politika toy izany koa reo adidy lehibe miandry atsika amin'ny fanatsarana ny tontolo iainana firaisakina no ery ka aoka samy tompony andraikitra fahazalany andro ny fanometsiny tena tiany Jesosy Madagasikara tena tiany Jesosy ny malagasy akanavaka manao antsoavo izahay mba samy mitodika ka hamaly io antso-pitiavan'i Jesosy io ny malagasy rehetra na ny mpitondra na ny entina manao antsoavo izahay isiny ny fihavanana sy ny fandripahalemana marina jobilo zao fotoany ny famelan-keloka miangavy ianareo aza misy manamafy fo manao antsoavo izahay mba samy kely aina hampandrosa ny Madagasikara ny olom-pirenena rehetra hotahin'Andriamanitra ny ezaka iarahantsika rehetra manao ho fampandrosoana ny fiangonana sy ny firenena eto mpamarana nanome toky izahay fa hamidy tsy ho ela ny boky fitarihateny asan'ny apôstôly nosoratan'ny pastora dokotera Rafalimanana Jean de Dieu ho fanamafisana orana ny finoana sy ho fanarahana atsika hamita reo asa masina rehetrareo ala hoe ry ariavana ho aminareo aneny fiadanana amen. Miarabanao koa amin'izany fotoana manokan'izany misy fanontaniana petraka amiko ty hoe aterineny ve izy ty andray matofolosa mba azonay antsony ety ianao muzika azafady feokira azafady ary aoka isika miara-misaotra sy mivavaka.
hoan'ny eny tompo. Ianareo ny eny tompo da hiaro anareo ampamirapiratra ny tavany aminareo ny eny tompo ka hiantso anareo anandratra ny tavany aminareo ny eny tompo ka hanome anareo fiadanana. Dia marako fa mifarana ny komity mpiandraikitry ny sinoda lehibe fivoriana fa 7 natao teto Ambatovinaky renivohitry ny sinodamparitany Antananarivo nanomboka tamin'ny 20 Mey ary faranana amin'izao 7 Mey 2024 zao. Dia tahaka izany koa ambarako fa mifarana izao ny fotoam-pankalazana ny jobily 500 taona ny Fiangonana Loterana Malagasy sy ny 500 taona ny Reformasiona nosokafana tany Fianaratsoa nanana ny ivony tany Bitafo ary zao faranana eto amin'ny kianja Beny Mahamasina izao mitondra ny teny faneva hoe ny marina amin'ny finoana no velona Romanina 7:7 no afahana tamin'ny alalan'ny fahasoavan'Andriamanitra Romanina 7:7 ary ny anahery finoana ny fiangonana sady ny amaro isan'andro asan'ny apôstôly 2:5 amin'ny anaran'Andriamanitra Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina. Amen. Amen.
Minau, Jesus e farduela, Rode fita kana trinya nawal. Kembali kalena besu Jesus ika anak kakena na ale, kanawa na reuman lagi famia di Jesus. Atau mereka tua kunsai katekista yang kuizia nyaramesa milumin. Biasanya kumfilma isto guna na kraya ku etnaya atau panwaipon is katekista. Biasanya kumpeng is biasanya katekista hanya melihat pikiran atau suanyang. Biasanya nu katekista nyaramesa nasi butir. Semua bapak ciga jantu zana piara nasam nayani mendak canda saka family nasi tutin usual talenta yang tu nyat ka banai timu zana yu puluhan jiran makalah dari Fatima pulang zatona lutiran nakia si Fatima zatona hari ona ten zatona tu ka banai tiang kuan ni yufana ni zeretuan yang ni resaka usual talent jaga menurut timba teyeno zan tentai londe zanya hari misan kuafa kafian ni fluon lutiran avian Thailand umye panas fitenena desan dikanazet Sawadika. Era bersekereta. รู้สึกยินดีมากวันนี้ Tenofal beza itu berarti ที่ได้มาเยี่ยมประเทศมาดากัสการ์ Tenofal beza setia tunggal Madagaskar และก็ยินดีอย่างมากที่ได้มาร่วมฉลอง 150 ปีของที่จักรมือแสดง Tena fifalinawanay ang manatska ni Fatima Pulang Zatona ni Luterana di Madagaskar. ค่ะจริงๆแล้วท่านบิชอปของเราก็อยากจะมาร่วมที่นี่ Teorian kuah ni Bishop Thailand dia pasang gunung ni asa manandai sa di sa pagkamagantis. แต่ท่าน
ติดภารกิจแล้วก็ทำงานหนักมากในประเทศไทยค่ะ Pomoki buaya na ni pisopnaya di siapa tamu yang punya mausan apa di maptundra ni karapana wani kedua ni Telema sini pengguna Lutheran Malakasi. เพราะว่าความแตกต่างที่นี่สมาชิกเยอะมากต่างจากประเทศไทยมากเลย Rawan ni pengguna ni Thailand di tena beach tena nufu-nufuan ya zaman anak seperti bapana ulna amanal. โอกาสนี้เราก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากที่นี่ Tena fal saya tapauna si panaktawa mzana tawi Kristna marto mazan. แล้วก็ขอบคุณสภาที่จัดนูเทแลนด์ในประเทศมาจากบ้านที่ได้ส่งมิชชันนารีครอบครัว Soalnya ni pengguna Lutheran Malakasan kuang mengira misioner jasa nenai. ไปทำงานร่วมกันที่ประเทศไทย Mapian sanaya di kila zansaran Yesus Kristi anemi kirimena misanai. Ini tu di sabe ko mula sa tanyon ng labaw ka bito bito di oyan di paminaran na si tugtog ng punya. Kong prasaw may kaya Karita gunang lumayo sa mahal May tutsaw lonay lunsay sa tugtog ang may Raong tugwang iyang trong ingnan Raong tugwang iyang trong Tena murna dira tau sangamba kuzahir sijaye birafati manzatu au firana efektivem ure tunisijaye sanje kenetio uturi sanayan nikatana yashamia ibien sare mente ina istamshani Jani siti jani pena ni tumari Dena murna nira Tau tanggama Kusahin sijaye Mira Fatima Datu Haufirana efektifem Ure tui sijaye Jande kenetio Serat kesal Yemanga Siyanu Kani Yamani Siya Apinya martuana bisa mantuasija Mameni patata Sagala supata Panuza bisa Pamita kama Lutheran Malakasi Azabarina milipasi menzula paritanya neilau sana Hani welau mi pari micuranga rapi suku sami pafise tunaka Miurena makusika lepelembo Imanam ni finuna nufena Saripinu Malakasi Luterana Dena Rusalem dia pasitana 51 na ni Tatara Nangay sanan pila samsara So waja wajena wa misok to misok Pade susi kupuna Demita
sananya tahu Iurena mafre sikai kuber Palmar nam ni finuna nu vendo Maripinu Malagas Luterana Era Rosalem tia Pasitana Lima puluh satu tahun nanti Tataran Nantai sana fila Syamsara Wajah-wajah Kami saudoni Wajah susi tukunau Demi tasana dia tahu Ibu rena mafre si jauh kubel Panuman nami di finuna lufendo Nefelem marven tataraina Nalatina irema denya saina Malbela filuan di Vanesi Samingeza kasina na useneki Amisau toni zau tela sajong Mau faraku tumirina tafitan Efedem margen tataraina Nalatine rema denya saina Mardere filuan di Vanesi Samineza kasina na sedeki Amisau korisau tela sajong Para kutu mirina tafitan luau Ini kawanku semua kira sangat Hari mengatau kamera kawisanu Wajib si jangan kira Malaga Harga balik kami libasin sudah tanda di laksana Hani wena wifat di curang rapi Kusang jumpa fisik tunakan Miurena maksudnya di filmmu